Riava malala ampitombona amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra ray zanaka ry fanahy masina. Faly miarabantsika riavana natratra zao krismasy 1/20 izao. Fahasoavan'i Jesosy tokoa ny ho amintsika rehetra. Ankalaza n'Andriamanitra amin'izany tsika mpifaliana ny zanak'Andriamanitra rehetra. Dia ary tsika diran'Andriamanitra riavana homantsika ny Isaia 7:5-5. Isaia 7:5-5. Dia rahantsika n'Andriamanitra dia ho toizantsika amin'ny hira fa 7:90. Hira fa 7:90 voalohany, fahatelo ary fahaefatra. Ary izy vavaka tsy mipetraka tsika raha tsy vita ny vavaka. Tsangana ary hiderany Tompo isika amin'izao fifaliana atony antsika zao. Isaia 7:5-5. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa zaza no miteraka ho antsika, zazalahy no menantsika, ary fanapahana dia hotsonona, ary anarana atao hoe mahagaga, mpanolotsaina, Andriamanitra mahery, ray mandrakizay, andria amin'ny fiadanana. Ny androsoa fanapahana sy ny fiadanana dia tsy anapataperana eo amin'ny seza fiandrianan'i Davida sy ny fanjakana, mba hampiorenana sy hampiterana azy amin'ny rariny sy ny hitsiny. Hatramin'izao ka mandrakizay ny fahasarotan'i Jehovah Tomponao mahatanteraka izany. Amen. Tompoko. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao izay Jehovah Tompo maro, Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, Andriamanitra Israely, Andriamanitra manatrika eto, Andriamanitra ny taranaka mandrakizay, tsy man'andriamanikafa izay ary tsy misy andriamanikafa afa-tsy ianao Jehovah. Ianao ilay manana ny fahefana an-danitra sy ety tany. Ianao ilay namorona anay ho namanao. Ianao ilay manana fahefana ny an-danitra sy ety tany. Na mifantatra na tsy fantatra. Ianao ilay manana fahefana tsy nanam-pendohana ankehitriny ary mandrakizay. Ianao Jehovah ilay tompony izao rehetra izao, mpamorona izao rehetra izao. Mideranao izay ary mankalaza anao. Ary misaotra anao izay satria rehefa nanota taminao izay dia
ny zanako ilay tokana mihitsy nalefanao isolo eloko anay dia Jesosy Kristy zanakao zany, Jesosy Kristy mpamonjy anay, zokinay. Misaotra Jesosy no mifankataovanao ny ray sy ny fitiavanao anay ny ekenao zany, ary tonga teto tany ianao ny tafinofo mba hitondra ny famonjenao anay. Misaotra koa Jehovah Tompo fa ny fanainao mihitsy no ampitoerina tao anatinay, ianao mihitsy midina tao anatinay mba hitahirizana izany famonjena zany, ary afanay mitahiry zany manao ny sitraponao, fa raha izay samyrery tsy mahaifa izany. Misaotra fanay masino, kanefa na eo ara ny fitiavanao anay, na eo koa fitiavanay ianao Jesosy, tsy mendrika izay fa misosoka ihany le ratsy, ko miangavy ianao amindra fo aminay, amela ny elokay Jesosy Tompo, anadio anay amin'ny ranao soa izay antony natongavanao teto tany. Ampio zay hiala amin'izany fahotana izany Jesosy, ka ny famindramponao no angatanay amin'izany, satria Andriamanitra fitiavana ianao Jehovah dia fantatray fa mamindra fo aminay ianao. Raha tena mibebaka marina izay hoy ianao dia mindra fo aminay ianao koa. Dia misaotra manome voninahitra anao zay Jehovah no famindramponao ary mankalaza anao, fa ny angatanay kosa dingane ny fanainao masina, ianao mihitsy nitoetra tao anatinay, andehanany araka ny sitraponao, ka zavelana pahifana aminay intsony Satana Jesosy, fa didio amin'ny anaranao any amin'ny fahariany rehetra hafany, fa zay mila anao, mitady anao Jesosy Kristy, vonina anao ny sitraponao dia tehirizo amin'ny alàlan'ny fitiavanao. Ny anaranao Jesosy Kristy, le teny tonga nofo nanaovana izany vavaka izany. Misaotra mpamonjy io. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Zao tsika riavana dia tonga sady amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra, ka anomboka an'izany ny fotoana ao ansekololady dia mitohy hatrany amin'ny vaky teny zany, ka mialohan'izany dia ndao iarahantsika miredona ny hira fa 70 ny andininy voalohany any. Hira fa 70 amin'ny firany FFPM andininy voalohany any dia miroso amin'ny fotoana ansekololady sy ny tenin'Andriamanitra isika. Zao ary toa. Ivavaka isika, fa zaza miteraka ho atsika, zaza lahy nomeny atsika, ary ny fanampanidia eo atsorony, ary ny anarana atao hoe mahagaga, mpanolotsaina, Andriamanitra mahery, ray ny mandrakizay, andrian'ny fiadanana. Fotoana ny ankizy tokoa Jesosy, ary ny fananao masina, ameno ny tsirairay, dia amin'ny anaranao ny anaovanay ny vavaka. Amen. Soratra masina izay ho atsika ankizy amin'izao andro ny krismasy zao dia ny Filipiana 4:4. Filipiana 4:4. Amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo
hoy izaho indray hoe mifaly. Tantara anankiray ry havana no akatsika lesona ho any ankizy ho amin'izao krismasy zao. Efa fantatsika fa rehefa krismasy dia samy mihetsiketsika ny fianakaviana manontolo ny amin'ny fikarakarana ny ao an-tokantrano. Zava-niseho anankiray amin'ity ankohonana izay sahirana, hitady hoe inona no atao amin'izany fifaliana ao anatin'ny tokantrano izany. Jerena ny olona rehetrarehetra mividy vorona, mividy akoho, manao izay metimety ao anatin'ny tokantrano. Jerena fa tena sahirana tokoa. Rehefa tonga ny Noely, fankalazana, fahatsiarovana, nahatongavan'i Jesosy Kristy teto amin'izao tontolo izao, amintsika Andriamanitra, teraka Jesosy ao am-pony tsirairay ary teraka Jesosy amin'ny ankohonana. Akory ty mpianatra sekoly izay niresaka tamin'ny ray aman-dreniny manao hoe aza misahirana ary dada, aza misahirana ary neny fa fifaliana lehibe ho an'izao tontolo izao. Zay ny fampianarana azo tany amin'ny sekoly alahady. Namerina nampatsiaro andray aman-dreny hoe aza sahirana ny amin'ny fiainan'izao tontolo izao, fa hibanjina ny Jesosy Kristy zazakely izay tonga ho am-pony tsirairay, tonga ho amin'ny ankohonana. Tsara ne ny mideran'ny Tompo hoe tsara ne ny maneho fifaliana ary tao anatin'izay ry havana dia feno fifaliana tokoa ity tokantrano anankiray ity, satria tao anatin'izany ny fanatanterahana ny hiran'ny Noely, tao anatin'izany fanatanterahana ny tsy anjery tany am-piangonana. Ary akory ary ny hafaliana fa rehefa tonga ny krismasy dia misy ny fizarana kilalao sy vatomamy eny am-piangonana dia nahazo an'izany. Feno fifaliana tokoa. Ary ny zava-misy angery havana na ihinana akoho matsiro, na ihinana gisa matsiro, rehefa tsy ao anatin'ny fifaliana zany dia mangidy lavitra tokoa. Eo ihany koa ary na ihinana angivy, na ihinana anana, rehefa ao anatin'ny fifaliana zany dia tsara lavitra mihoatra an'izay tena eritreretintsika. Ka ny soratra masina izay noentiny reto ankizy teto ao anatin'ny ankohonana ry havana dia ity hoe teraka Jesosy amintsika Andriamanitra ka mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Hoy izaho indray hoe mifalia. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao izay fa miteny aminay mandrakariva ianao. Tonga ankehitriny ny fotoana izay hamakina ny teny avy amin'ny soratra ao masina. Fananao masina no anazava ny sainay, fananao masina no anazava ny fonay, ary ny fananao masina no hitary-dalana anay, satria fanilo ny tongotray sy fahazavana ny lalana ny teninao. Dia amin'ny anaranao Jesosy ny anaovanay ny vavaka. Amen. Amaky ny teny avy amin'ny soratra masina tsika dia ny Zakaria 9:20 ka hatramin'ny 7:20. Ny Zakaria 9:20 ka hatramin'ny 7:20. Ny filazantsara ny Luka 2:2 ka hatramin'ny 4:20. Ny filazantsara ny Luka 2:2 ka hatramin'ny 4:20 ary epistily ho an'ny Romanina 1:1 ka hatramin'ny 7. Epistily ho an'ny Romanina 1:1 ka hatramin'ny 7. Ny Zakaria 9:20 ka hatramin'ny 7:20. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ny teny Jehovah tompony maro dia tonga tamiko nanao hoe izao nolazainy Jehovah tompony maro ny amin'ny fifadikanina amin'ny volana 14 sy ny fifadikanina amin'ny volana 15 sy ny fifadikanina amin'ny
7 ary ny fifadikanina amin'ny 10 dia samy ho tonga fifaliana sy firavoravona ary fotoana mahafinaritra avokoa ho an'ny taranaka joda koa tiavany fahamarinana sy ny fiadanana. Izao lazainy Jehovah tompony maro, mbola isy firenena sy mponina avy amin'ny tanàna maro avy, ary ny mponina ao amin'ny anankiray akany amin'ny anankiray kosa, ka anao hoe aoka andeha tokoa isika hifona amin'ny Jehovah sy hitady an'i Jehovah tompony maro. Izao koa mba andeha. Eny, ho avy ny olona maro sy ny firenena mahery mba hitady an'i Jehovah tompony maro any Jerosalema sy fona amin'ny Jehovah. Izao lazainy Jehovah tompony maro amin'izany andro zany dia hisy fololahy avy amin'ny firenena samihafa fiteny rehetra hiazona ny sisin-dambany jiosy anankiray, ka anao hoe mba andeha hiaraka aminareo izahay fa efa renay fa mombana reo Andriamanitra. Amen. Filazantsarany Luka toko 2:19 ka hatramin'ny 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy mpiandrondro tamin'izany tany izany nitoetra tany Antsaha nitandrana ny ondriny tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany, ary nivoninahitry ny tompo nanelanelatra nanodidina azy, ka raiky tahotra indrindra izy. Ary hoy ny anjely taminy, aza matahotra fa indro milaza teny soa mahafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy niteraka ho anareo anio ao tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo. Ianareo ahita zazakely voadidina lamban-jaza sady mandry ao ampinanam-bilona. Ary nisy anjely marobe avy any an-danitra niseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely teo, ka nidery an'Andriamanitra nanao hoe voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambony tany amin'ny olona ankasitrahany. Amen. Epistily ho an'ny Romanina toko 1 andininy 1 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'ny Tompo. Paoly, mpanompon'i Jesosy Kristy, vao antso apôstôly, voatokana ho amin'ny filazantsara an'Andriamanitra izay nampilazainy ny mpaminany rahateo teo amin'ny soratra masina ny amin'ny zanany, izay nateraka avy tamin'ny taranaka Davida araka ny nofo, ary naseho tamin'ny kery ho zanak'Andriamanitra araka ny fanahy fahamasinana tamin'ny fitsanganana maty, dia Jesosy Kristy tompontsika, izay nandraisanay fahasoavana sy ny maha-apôstôly anay ahatonga fanekena ny finoana ho voninahitry ny anarany amin'ny jentilisa rehetra, ary anareo koa izay isan'ireny dia voantso ho an'i Jesosy Kristy. Ho an'izay rehetra any Roma, malala an'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ane, ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny tena amin'ny fahamarinana. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitro, rainay ianao, rainay avy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay. Ianao ilay Andriamanitra miteny, Andriamanitra velona, Andriamanitra manafatra anay isan'andro san'andro amin'ny alalan'ny teninao. Miteny aminay ianao Andriamanitra, ary mitondram-bavaka izay ho an'ny mpitoro teny izay mitondra ny hafatrao, manambara ny teninao, mitondra fampianarana ho amin'ny mino, indrindra amin'izao andro lehibe izao izay atserovana amin'ny fahatongavanao teto amin'izao tontolo izao, izay mpiaino ihany koa Andriamanitra, dia avaozana ho mandrakariva ny fonay, anjakany teninao,
dia mitenena Jehova fa voninkaino izay mpanomponao. Amen. Ndetsika hitsangana hitsena mpifaliana ny avatr'Andriamanitra ry havana izay hoentin'ny mpanompony dia mitandrina Andriamampianina zaka arimasy. Tsangana ry havana ataontsika ny hira faraika ny 70 ny 5 voalohany sy faharoa. Hira faraika ny 70 ny 5 voalohany sy faharoa hitsena antsika zany afatra masina hoentin'ny mpanompony zany dia Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe. Dao ary tompoko. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, ampifaliana ny arabanantsika rehetra mahatratra ity andro krismasy taona 122 ity, ary dio tanteraka amintsika tokoa ny teny izay nampitondraina ny anjely hoe araba ary laina soavina ny Tompo momba anao. Ny tenin'Andriamanitra zao torina amintsika an'io ry havana dia ny ao amin'ny boky ny Zakaria izay efa nivakiana tamintsika teo. Zakaria 9 ny 9:20 ka hatramin'ny 7:20 dia manasa antsika hamelatra zany eo ambany maso eo mandritra ny fitoriana zao tenin'Andriamanitra izao. Ny boky ny Zakaria eto dia miresaka ny amin'ny fifadian-kanina tamin'izany fotoana zany, ary fifadian-kanina io dia misy antony manokana izay nampiavaka azy. Dia fifadian-kanina izay mifamatotra amin'ny tantara mampalahelo teo amin'ny firenena jiosy. Misy fifandraisany amin'ny tantara mampalahelo niaina ny firenena jiosy ny fifadian-kanina tamin'izany. Misy fifadian-kanina efatra teneniny ndeha atao hoe isam-bolana misy ihany. Ny tamin'ny volana fahaefatra izay no hitantsika voalohany eo, io tamin'ny volana fifadian-kanina tamin'ny volana fahaefatra io dia fahatserovana ny fandosirana tao a Jerosalema tamin'ny fahababoana ka teo amin'le misy hoe tamboho banga. Misy banga zany ny tamboho manodidina ny tanànan'i Jerosalema, dia iny ny lalana nandosirana dia ho fahatserovana niny rehefa tonga ny volana fahaefatra tamin'ity fotoana ny Zakaria ity dia
manao fifadiakanina zareo atserovana zany hoe io no hany lalana nahafahana nandositra tamin'izany fahababony zany. Dia misy indray fifadiakanina fahadimy amin'ny volana fahadimy. Io ndray dia fifadiakanina natao atserovana ny naharavan'i Jerosalema. Ravy Jerosalema tamin'izany fotoan'izany, dia izay volana fahadimy izay manao fifadiakanina ny Jiosy noho izany tantara mahampalahelo loatra izany. Dia eo amin'ny volana fahafito indray misy fifadiakanina anankiray. Ny atao amin'izany volana fahafito izany dia fahatserovana namononany Gadalia. Namononany Gadalia, izy io dia voalaza ao amin'ny mpanjaka faharoa 520. Mpanompon'Andriamanitra nalaza teo amin'ny zanak'Israely io io fahatserovana namonona azy dia misy fifadiakanina amin'ny volana fahafito tamin'ny andron'ny Zakaria. Ary fifadiakanina fahaefatra anankiray dia natao tamin'ny volana fahafolo. Natao tamin'ny volana fahafolo dia io le tena atserovana ny nambabony Nebokadnezara any Jerosalema. Nanomboka ny fambabona nataon'ny Nebokadnezara any Jerosalema dia ao amin'ny mpanjaka faharoa ihany 520 no ahitantsika an'izany tantara izany. Ka ireo fifadiakanina ireo dia nilazaintsika teo hoe mifamatotra amin'ny tantara mampalahelo teo amin'ny firenena Jiosy. Fotoanany alahelo, fotoanany fahoriana, fotoanany fitandrehana, fotoana tserovana zany fiaretana ny mafy sy ny fampahoriana nahazo azy zany no nisy tamin'izany fifadiakanina tamin'ny andron'ny Zakaria izany. Ary izay no tokony mazava amintsika ry havana ny amin'ny antony fifadiakanina, satria mila fantarina tsara ny konteksta nanaovana an'izany fifadiakanina izany. Zao nefa fa manomboka eto amin'ity fotoana izay itenena ny mpaminany Zakaria ny tenin'Andriamanitra ity dia hoy izy hoe io vao fifaliana izany. Eo amin'ny 2:20 dia zao ny teneniny: samy ho tonga fifaliana sy firaviravona ary fotoana mahafinaritra tokoa ho an'ny taranaka Joda, koa tiava ny fahamarinana sy ny fiadanana. Io vao fifaliana izany rehetrarehetra izany. Fifaliana, firaviravona. Le firaviravona io raha somary vatam-bantanina amin'ny fomba fisainana hebreo dia ny hoe fety be ty, da fety be hozy izy tsika ty zay. Fety be ty, fihinana-kanina zany, fety tsy misy ohatran'izany. Tapitra treo le fotoana ny fahoriana sy ny alahelo tamin'ny fotoana ny fifadiakanina, fa fety be ty ary fotoana mahafinaritra mihitsy. Le atao hoe fotoana mahafinaritra dia le fotoana izay tanany tsirony amin'ny fanaovana fety. Indraindray mantsy no ny fanajana olona sy ny fahalalam-pomba dia manatrika fety sika, fa misy tsirony mihitsy, misy fifaliana, misy fahafinaretana, misy an'izany fotoana mahafinaritra zany, fa tsy le hoe ndeha hanatrika fotsiny noho ny amin'ny fahalalam-pomba sy ny fifanajana fotsiny ihany. Io vao fifaliana zany alahelo zany. Ary goavana ry havana zany toe-javatra ambara amin'ny mpaminany Zakaria amin'ity vanim-potoana ampitaina ny ten'Andriamanitra ity. Miova fifaliana le fampahoriana, miova fahafahana le fanandevozana, le fandrobana, le fijaliana, le fampahoriana mivoaka an'Andriamanitra. Miova zany rehetrarehetra zany satria miditra tsehitr'Andriamanitra hanarina an'izany firenena zany. Ary voalaza tsara fa irotra ho an'i Jerosalema ny firenena rehetra. Irotra ho an'i Jerosalema ny firenena rehetra. Tanteraka ry havana izay faminaniana voalaza tany amin'ny andron'ny Abrahama le ary amin'ny Genesis 2:20. Zao ny voalaza amin'ny Genesis 2:20 manao hoe ho fitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany ianao. Ho aminao ny tahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Mazava ry havana amin'izany teny fampanantenana zany eto amin'ny bokin'ny Zakaria fa mivadika ny rasa. Mivadika ny rasa. Inona ny hoe mivadika ny rasa? Le voalaza tao amin'ny bokin'ny Zakaria ary natonga anazy nanao fifadiakanina noho ny alahelo teo amin'ny tantaran'ny firenena Jiosy dia le hoe nirotra nandroba azy ny firenena rehetra, mirotra manao fampahoriana ho azy zany rehetrarehetra zany, fa tsy zany intsony fa mivadika ny rasa. Tsy irotra nroba intsony ny hafa firenena, fa irotra izy. Irotra n'inona? Irotra hitalao, irotra iondrika angataka amin'ny zanak'Israely hoe zao re mba avelao zay andeha hiaraka aminareo, fefarenay fa momba anareo Andriamanitra. Zany le lazainy eo amin'ny 7:20 eo. Mitalao zareo, misy fololahy amin'ny vahiny iazona ny sisin-dambany Jiosy anankiray, ka anao an'izany fitalahoana hoe mba andeha hiaraka aminareo zahay, fefarenay fa momba anareo
Andriamanitra. Folonahy hiazakazaka hiazona sisin-dambany jiosy anankiray mba ho any amin'izany firenena jiosy zany. Dikan'izany ry havana, tsy ho tany miferinaina intsony isika. Fa zany mantsy ny dikany Imanoela hoe amintsika Andriamanitra, momba antsika Andriamanitra amin'izao andro Noely zao. Imanoela amintsika Andriamanitra, momba antsika Andriamanitra. Fanantenana velona ny ray nomeny ny Tompo antsika amin'izao andro Noely zao. Tsy ho tany aizina intsony isika, tany aizina zay hitarabaka teny fa tapatapaka ny jiro, ary tsy misy an'izany fanjakany maizina ny firenena. Tsy ho tany efitra intsony isika, tany efitra zay sady tsy misy rano no tsy misy sakafo hoanina na misy tsy azo vidiana. Tsy ho tany efitra intsony isika, tsy ho tany rava intsony isika, tany rava zay robainy ny hafa firenena tahaka ny tamin'ny jiosy zay piretsy kombakomba aminy manome vahana izany fandrobana izany. Ary tsy ho tany miferinaina intsony isika, ka zay miferina izay mitaraina ny ray no diso sy voasazy amin'izao fotoana izao. Zany no ampianarin'Andriamanitra antsika ry havana amin'ny hoe Imanoela amintsika Andriamanitra. Tsy ho tany aizina intsony isika, tsy ho tany efitra intsony isika, tsy ho tany rava intsony isika, ary tsy ho tany miferinaina intsony isika, fa fifaliana be nomeny ny Tompo antsika ndray amin'izao andro Noely zao. Tonga Jesosy Kristy amonjy antsika. Ary tsy ho mandrakizay zao fahoriana misy amintsika izao, tsy mandrakizay izao azo resena zao zava-manjo ny firenena izao. Ary misy ny fanantenana, misy ny fanantenana, fa tsy ondro-dava resy lava isika kory. Ary atsarovana ny tantara Mosesy zany ry havana, rehefa vakina ty amin'ny bokin'ny Hebreo zany tantara Mosesy zany, ao amin'ny Hebreo 1:20 dia milaza ny tantara Mosesy izy hoe zany Mosesy zany dia nandà ny hanana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Ina le fahotana tamin'izany? Satria zanaky Farao izy, niteizaina tao an-dapan'ny Farao, dia ny fampahoriana ny vahoaka ny nataon'ny Farao. Ary tombontsoa lehibe ho amin'ny Mosesy zany hoe ho mpandimby an'ny Farao zany, fa nilaviny zany, tsy nanaiky an'izany fifaliana vetivety amin'ny fahotana amin'ny fampahoriana ny vahoaka zany izy, na dia zanaky Farao azy. Fa nifidy ny ara-mitondra ny fahoriana amin'ny vahoaka mba hanavitra an'izany vahoaka zany. Ary zany ry havana no andrasana mila Mosesy ny firenetsika zay taratra ny Kristy tonga eto amin'izao tontolo izao, mba handany zany fifaliana vetivety miaraka amin'ny pampahory ny firenena izany. Na tonga ny firenena ho tany aizina, ny firenena lasa tany hevitra, le firenena lasa tany rava, le firenena lasa tany miferinaina, mandany zany miaraka amin'izany, fa hifidy kosa ndao hiara-mitondra fahoriana ny vahoaka mba hanafaka azy. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, zao andro Noely na Krismasy zao no anaporifon'ny Tompo amintsika, fa amintsika Andriamanitra, momba antsika Andriamanitra, ary tafavoaka ao amin'ny fifaliana isika, ary anana ny famonjena ny firenetsika raha manana an Jesosy Kristy lay mpamonjy. Misy fibebahana ny rasana mpitondra fanjakana ry havana, dia ny atakarany tokoa hoe ny anarany dia atao hoe Jesosy, satria izy amonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Ny fahotana politika manandevy vahoaka, ny fahotana ekonomika mandroba ny arena, ny fahotana sosialy tsy mitsinjo ny mandry, ny fahotana amin'ny zavatra maro samihafa zay mamaka ny misihem-piainana rehetrarehetra. Tonga Jesosy anaisotra an'izany Imanoela amintsika Andriamanitra, ho tapitra ny fotoana ny faditsika hanina, ny ainatsika tao anatin'ny fampahoriana, fa misokatra ny vanim-potoana vaovao, dia ny fifaliana mahatrerika sy ny famonjena raisitsika ao amin'ny Jesosy Kristy. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Ivavakantsika tompoko, mamy loatra zany teninao zany Jesosy, mitondra fifaliana ho anay
satria misy fanantenana eo amin'ny fiainana tsirairay avy sy eo amin'ny firenenay. Nambaranao Jesosy Kristy eo fa raha tena miaraka aminao zay, raha tena mandray ianao zay, dia tanteraka le tenin'ny anjely hoe fiadanana ho an'ny olona ankasitrahany. Vavaka arizay Jesosy ho anay tsirairay avy izay naheno izany teninao zany, ho anay kristianina rehetra, ho an'izay mbola tsy eo aminao koa ara, mba tena n'olo tena ho anao. Mba ho tanteraka ny teninao amin'ny tantara faharoa, toko 7:7. Fa raha miverina aminao ny vahoakanao, dia ho avy ianao ka nasitrana ny tany. Zany tokoa ny zava-misy eto amin'ny firenenay Jesosy Tompo. Manomboka any mpitondra ka hatramin'ny vahoaka tsotra, milaza fa ho kristianina, misy eo mivavaka nefa tsy izay ny fiainana eto tany, fa fahotana araka nambara teo, fahotana ara-politika, fahotana ara-ekonomika, fahotana ara-tsosialy. Ka izay mampiavaka anao Jesosy, fa ianao dia mpitondra mahery, fa tany amin'ny lampanao tokoa ianao tany amin'ny fiadanana, kanefa dia nidina tetỳ tany. Lasa olombelona ianao Jesosy Tompo, ahita ny fahoriana eto, hijery ny zava-misy, ary ianao mihitsy niarana zany. Tsy zany nefa ny zava-misy eto amin'ny fitondran'izao tontolo izao, fa mitazan-davitra, tsy matsapa zany fahoriany vahoaka zany. Ankehitriny Jesosy dia manolo tena ho anao zay, raisy hoe omba amin'ny fanainao masina izay, mba ho tanteraka aminay tsirairay avy ny fiadanana, ho tanteraka aminay tsirairay avy Jesosy Kristy eo ny fiadanana eo amin'ny ankonana koa, ary mihitatra any amin'ny fokotany, any amin'ny commune, any amin'ny district, any amin'ny faritra samihafa zany eo amin'ny firenenay Jesosy. Mba tenanao mihitsy ny anjaka eto, ary ny fikasana analanao eto Madagasikara, raha vao zany Jesosy amin'ny anaranao Jesosy Kristy, didio amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny fikasan-dratsy sy ny tedi-dratsy analanao eto Madagasikara. Didio amin'ny anaranao Jesosy ny fanaratsy ny firongony tady anapotika amin'ny firenenay amin'ny fanalananao eto Madagasikara, satria aminao ihany misy ny fiainana araka ny nambaranao teo, aminao ihany misy ny fanantenana, ny fiadanana. Apetraka am-piatanao Tompo ary ny fitoriana filazantsara eto amin'ity firenena ity, mba tena hitory amin'ny fiainana tsirairay avy mpitory mihitsy, ka iainanay tokoa zany filazantsara zany, anova ny tantara Madagasikara, mba votiny filazantsara ny firenenay Jesosy, ka manomboka aminay tsirairay avy mba iainana zany filazantsara zany, mba hoanitra ao tokoa ny fiainanay eto amin'ny firenena Jesosy. Taioa mpitory filazantsara rehetra, mpitondra fivavahana rehetra, singanay manokan'izany ny mpitondra amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, dia mpitandrina irako Andriamasoa izay filohan'ny FJKM, sy ny ankonany ampahereza trano feno farena masina, meo hery tanterahana izany fanovana amin'ny fiainana eto amin'ny firenena izany amin'ny alalan'ny filazantsaranao fitoriana izany. Dia ao koa ny Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe, ny mpanatanteraka, ny tompon'andraikitra samihafa any amin'ny fiangonana rahavavy samihafa, izay mino anao Jesosy Kristy ho Andriamanitra, dia ho mba nifahasoavanao Jesosy Tompo, ary ankalaza anao zay no zao androny elo zao, dia ingane Jesosy ankalaza mpifaliana tokoa, hiara hifaly zay, ary hatratra koa Jesosy ny taomba vao 2020, ary zany taon'izay koa dia tolotra ho anao koa Jesosy, anjakao Jesosy Tompo, satria efa faly zay ankehitriny, tonga amin'ny fifaliana, satria anao Jesosy Kristy no manjaka eto Madagasikara, Madagasikara ho an'i Kristy, ary Kristy ho an'i Madagasikara. Dia taonay izany vavaka izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy, le fanampianatra anay vavaka manao hoe rainay izay ny lanitra.
ho masina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao ataony sitraponao itiany tany tahaka ny danitra eo neny any saza ao anay amamelana tahaka namelana izy mirika taminay raha za mitondranay amin'ny fakapana fa manafana ny ratsy anao fanjakana sy ngery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Koa satria faly isika riavana fa voavonjy ndia tsika hitsangana anonona ny fanekempinoana apôstôlika iarahantsika amin'ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao. Tsangana riavana. Mino n'Andriamanitra izay tsy tompanao lanitra sy ny tany ao. Ary mino ny Jesosy Kristy zanay tokana tompontsika izay tolotolona tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virginy nijara milapapotolata nomona tamin'ny hazo fijerena matika ny levina midina tany fiainatsika nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ny lanitra mipetraka ny fan'Andriamanitra Kristy avy any viny tsara vena sy maty mino ny fanahy masina fiangonana masina manerana zao tontolo izao ny fiangonana ny masina famelan-keloka fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Zao tsika riavana dia hieno ny raharaha ambara eto amin'ny fiangonantsika. Ho amintsika hatranany ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra Raisy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Voninahitra ny amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana hoe ety ambony tany amin'ny olona akasitrahana. Ny Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe izay Tarihan'ny Foilohan'ny FJKM dia miarahaba antsika rehetra kristianina manontolo tratra ny krismasy sambatra ary ho tratry ny taom-baovao ampifaliana ary hifety ao anatin'ny firavoravoana satria tapitra ny alahelo miaina ao anatin'ny fiainana amin'ny maha-kristianina ary ny tompo no hitantana antsika amin'ny fiainana manontolo. Misaotra ny Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe izay nitarika ny fotoana dia Andriamatoa Randria Mamonjosoa Georges Henri izay mpanolotsaina ny Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe izay nitarika ny fotoana tamin'ity andro krismasy ity ary nitondra ny tenin'Andriamanitra dia pasteur Randria Mampianina Zakarimasy filoha mpanampy mpitandrina amin'ny Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe dia misaotra azy ireo tsika ny amin'ny fitarihana. Isaorana ny fiangonana eto amin'ny FJKM Tanjombato Maritiora, isaorana ny mpitandrina, isaorana ny mpirom-piangonana, ny dekona sy ny loholona, ny mpitendry zava-maneno sy ny teknisianina rehetra ary indrindra isika kristianina manontolo. Ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara dia miantso antsika rehetra zanaky ny fiangonany FJKM ho tonga any amin'ny fanompoampivavahana fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra amin'ny 9 ny volana Janoary taona 2022 ao amin'ny Coliseum Tanjombe. Izay fanompoampivavahana nomezam-boninahitra an'Andriamanitra hitondrantsika ambavaka ny filohan'ny FJKM mianakavya sy hitondrantsika ambavaka ny taom-piasana 2022 dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Sotra ny mpitandrina mpanampy ny tonian'ny departementany fiangonana mitondra ny raharaha sy namaky ny teny tao. Zao tsika riavana dia matsiaro an'ireo magy nanatitra zava-manitra ho an'i Jesosy Kristy rehefa teraka izy. Ndao arytsika natitra ny rakitra ho an'Andriamanitra.
Ndetsika hitsangana hanao tranodrakitra ary aorian'izay ny raha fanampy fa vita amby 20 tsy mipetraka tsika zany raha tsy vita ny tsodrano izay meno ray mandreny filoham-panampin'ny Biraon'ny Mpiandraikitra Foibe. Hira fa vita amby 20 aoriany vavaka fanolorana rakitra. Vavaka tsika tompoko. Sotra Jesosy fa nomenao reny vola ireny izay ampindraminao anay iainanay kanefa dia atolotra ianao koa zany Tompo ho fampiroboroboana fitoriana amin'ny filazantsara ary tsy ny ihany fa amin'ny fiainanay mihitsy Jesosy Kristy na ranofo na ratsaina ndreo fara-panahy ny ankonanay ny fanananay zay rehetra momba anay Jesosy dia efa nomenao ampindraminao ampiasainay ka dia atolotra ianao izy ireny anaovana ny asanao. Raha izy Jesosy ho anitra kasitrahana eo anatrenao zany amin'ny anaranao Jesosy Kristy misaotra mpamonjy io. Amen. Hira fanampiny fa vita amby 20 tompoko. Raisany avy amin'ny Tompo ho anareo. Mifalia mandrakariva amin'ny Tompo hoy izao ndray mifalia. Ko aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Petraka manao vavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra rery ihany voninahitra amin'ny anarany sy ny Zanaka ary ny Fanahy. Amen.